durant amb mi xemni qui s'ha fet per aquest temps amb batir, Sònia. Amb de... Qui tindrà tela, Sònia. Una xeca, xeca, una fila que naciment, que amb Sònia, li qui ja em... Que tinc un fer la saca. Així, no tot amb li... Que era un fura, no, amb Sònia. S'ha infizit de cocos. Ny fiainana any an-tokantrano tsy mitovy misy an'ilay ny fitondrana ray aman-dreniny anazy ihany sy fitondran'ilay mpampianatra anazy aty satria misy fiovana. Ilay mpampianatra zany a mampianatra azy amin'izao ny lalana tokony ombanao, amin'izao ny lalana tokony ombanao. Rehefa mba tonga an'ilay trano kosa dia hitan'ilay ray aman-dreniny zany fa miova tsikelikely, dia misy ny ray aman-dreniny nafanana amin'ilay mpampianatra dia misaotra besaka fa miova ilay ankizy zany ny fitondratenany. Faharoa eo amin'ny eo amin'ny fiainana zany ny fitondratenany sy eo amin'ny fiainan'ilay ankizy zany da hitanao zany fa tena misogadina zany hafa ilay ankizy nianatra, hafa n'ilay ankizy tsy nianatra eo amin'ny fiainana zany. Mety ho azon'ny loha rahatovinao an-tsekoly ny fahendrena dia ny fahalalana fahaizana amin'ny fahaizana amin'ny tomba amam-panao zany mba aizany mifehiny tenany rehefa ny mahatafita azy anarena any mahalehibe azy zany mba hai mifehiny tenany zao koa ny lalana tokony ny zorako rehefa mba nandeha lakilasy ay. Amin'ny fiainana zany miantoka ny fiainana rina zany mba tsinjovan'ny hoaviny fantarana izy amin'ny lalana tokony aleako. Faharoa koa mba miaina kalalana koa ilay ray aman-dreny zany matoky fa miandry ny zanako any mba tsy misy tetitety amin'ilay fiainana tia amin'ny faritry safiana ty zany mba tsy njovan'ny koavin'ny zanako.